Miaraka amin'ny leader price, afaka mahazo entana tena tsara amin'ny vidiny mora dia mora ary sahaza ho an'ny rehetra. Leader price, mety be amiko. Génération 88.8 FM et Valamval FM, Valamval Pool de Cabal. Misy mietsiketsika vao maraina indray ity satria tonga ny alatsinainy a, izany hoe miramirana vao maraina indray izay hiaraka amintsika rehetra amin'izao alatsinainy fa 17 ny volana aogositra taona 2022 a, atenina ny arahaba salisali miarabanareo rehetrarehetra efa lasaka firy zany zao lasaka fahatelony iny amin'ny 7 ora mino fa efa lasa daholo ny mpanao baka rehetrarehetra raha mbola misy tavela ohatrany hoe aingakaingana ho anareo kosa dia mirary soabe dehibe mihitsy amin'izao andro efa tamin'ny enina satria somary taratara kely zay amin'ny enina zay mbola teny an-dalana tamin'ny maraina andro tamin'ny enina dia efa feno sady ny miakatra amin'ny iny amin'ny galena iny efa feno daholo zareo rehetrehetra efa ihany daholo zareo rehetrehetra efa vonona be mihitsy a fa dia koragy dia mirary soa a dia te hirary soa ankeo a raha sendra mbola mahita ho andreo kozinina kely any ambanivohitra ho antsiry ho aniasina ho andrehetrarehetra na labaka amin'ity anio ity bonne chance daholo ie dia mirary soa antsika rehetrarehetra zany zay manaraka génération indray amin'izao voalohan'ny herinandro zao a ho andreo ray aman-dreny zay manana zanakanala fanadinana ihany koa ny olona rehetrarehetra tsy akanavaka moa zany fa tsy voatery hoe ny olona makasikasika amin'ny mpanala fanadinana rehetrarehetra fa ho anareo rehetrarehetra manaraka anay dia kopatanana dia efa mirary tontolo andro mahafinaritra milary herinandro mahafinaritra sady ho antsika rehetrarehetra amin'ity anio ity kio ndalana farany zany ity ho andreo zay tena hoe nianatra efa nanomboka tamin'ny maternel hatramin'ny terminal zany dia zao tapitra treo amin'izay zany iny kiondalana voalohany iny a ao ariana an'izay dia eo amin'izay afaka misafidy hoe hiasa sa mbola noho ny fianarana ianareo ie andao avy atrany atsika dia atomboka amin'ny hiry ity fiarahany ity a satria tokoa hoe fiarahana tsisira hony a ohatra nyireny mieno radio ohatrany efa ny andre hoe ohatrany hoe mieno radio tsy misy feoany ka andao arytsika anaraka n'ity iranyhoe lokarasinao miaraka amin'ny Chris Brown featurina misy an'ny Lil Wayne no a sy mahafinaritra nandrindra rehefa tafiaraka izay Chris Brown sy Lil Wayne le anankiray tao tsy dia adidiko tsara tsy dia misongadana tsara koa fa ohatra ny Lil Wayne sy Chris Brown ny tena haiko be tao anatin'ly satria mahafinaritra foana ny filinina zareo ohatra ny hoe manala azy bebelo mahafinaritra fa le bandy anankiray le nyfrista le hoatakatakatakatakataka ino ohatra ny maheno le aty le menaka tare manaratasy manala hoe manalodipotsy manadio afa re raha ohatra ka hoe afaka averina kely iny raha ohatra hoe voatatsika iny bolina fa raha tsy maintsy maninona fa toizantsika ihany fandarana toy za tsika amin'ny alalan'ny fampatarana ny mety toetry ny andro ary mety nareo a mety kaohatra ohatra ny ahoana satria orambena nomboka maleriva dia ny maraina iny a dia ny manialina ray manontolo iny a ny maraina hatramin'ny 5 ora teo eo a dia tena mbola avy be ny orana tany aminay nay ohatra ny herikerika amin'n tsy taitaika atao fotsiny izy nanomboka tamin'ny tsy haiko hoe tamin'ny telotelo maraina tany angamany ohatra ny tsy mahatsapa an'izany hoe hatramin'ny alina ray manontolo zany eny mety le herikerika kely tany aminareo sy ny ora taty aminay angava tsy hotrano andreo izay nala fanadinana ny tena marina ndao ho fantaritsika ary le tena mety ho toetry ny andro amin'izay manomboka eto a parafatonga ny arivany ny andro degré ka ny maripana sy ny toetrandro asa tokoa hoe rehefa le fanadinana ohatra ve tadidinareo tamin'ny CPER ay a dia tamin'ny BEPC teo koa ray dia tena nivadika be io andro io tamin'ny BEPC le andro ny alatsinainy iny mihitsy ka sa reo fanadinana ohatra n'izao mihitsy ny veny misy an'izay hoe asa mety izay marina mety tsodrany marina aloha zany araka n'izay tenenzina izay fa raha ho amin'ity anio ity aloha zany a ho antsika totanarivo a dia fifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro a no itoetra zany aloha zany hoe misahatra atreo aloha zany ny orana be raha tena orana be tokoa ny tany amindrizina dia tsy hisy orana be izay aloha amin'ny anio fa ifandimby eo ny rahona sy ny masoandro ny maripana ho antsika eto Antananarivo a dia anodidina ny
andidina ny sifika hatramin'ny raika amby roapolo degré ho an'ny faritra antsirabe ihany koa dia efa andimby rahona sy masoandro amin'n'ity anio ity a any amin'ny faritra ny fianaratsoa ny tapany maraina no rakidrahona ny andro izany somary anjombonjombona aloha izany fa ny arifa dia efa andimby ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra ny tomasiny mety sy orana amin'ny tsitapitapy ho an'ny faritany antsiranana no andrahoana vitsy sy ny andro mahajanga ihany ko aloha izany a dia mbola mitoy ihany ny vakansy andro izay mpanao vakansy satria mbola hibalika ny masoandro ny mahajanga toly ara ihany ko torak'izay a hibalika ny masoandro ho andreo nosy mandidina kosa indray dia ny amin'ny nosy la réunion mitentana orana tandrivondrahoana malefaka ny ariva ihany ko mety isy an'izay ny amin'ny nosy maurice homaina kosa ny andro any amin'ny nosy comore sy ny nosy seychelle izay no mety hotoetry ny andro ny filetera masoandro amin'ity anio ity dia amin'ny dimy ora sasany a mahery valo minitra zay izay a 17:38 rehefa avy nitozika tamin'ireo mpanalabaky tsika dia tozika indray amin'ireo mpanao vakansy a misy ahoatra fotiko tenena rehefa mba vakansy dia mba ielo ilay vakansy sa ho larikel asorona daolo ny resaka asa rehetrarehetra ny fify any aminao tsy hoeay efa tsy hoe rehefa vakansy koa nao lasa maniba izay kosa aloha dia tena tiako tenenina kely tsy ndriko mamafy dia mafy mihitsy izay fa ohatra hoe mandeha manao vakansy izany ianao ohatra hoe andeha analaza ianao dia ianao a efa ao anatin'ny sainao izany hoe andeha anao vakansy ohatra izany hoe misy soa tena ivonina ny iaina be an'ilay vakansy dia ho alaizy hoe misy soa raha ohatra hoe za misy soa iaina vakansy anefa za eto misy soa ory misy soa efa ao ve mety eo amin'drapitso ny anina ve mananina ny anina za mbola etsy any dia misy sotra mba te analazy kely dia za mbola etsy amin'ny asako ihany tena tsy mety a tsy mety rehefa mba vakansy dia mba iain'ilay vakansy zay zany akoatra ihany ko moa zany tsy vitan'ny baky izy ity fa ho andreo eny amin'ny anjerimanontolo ihany ko raha vao miteny anjerimanontolo ohatrany hoe ny akatso foana ny anandreo ohatra ny sampy ohatrany hoeiniversité privé bdp amzao ny anandre nefa hoe anjerimanontolo a dia ohatrany hoe mianjeramanontolo nandretra hoe angerikazo zany fa zao ho anareo fahiny zay tonga eto madagasikara na ihany ko a ho andreo zay avany amin'ny faritra ka hoe tonga avy eto Antananarivo na ihany koa ny eto Antananarivo any amin'ny faritra dia aza donoana mihitsy mba mijery andreny hoe akanton'ilay tanàna ny akanton'ilay firenena mihitsy tahaka an'izany zao ity zavatranga anankiray ity a tany ivelany tany a dia rehefa tonga ny vakansy dia mba mitsidika andreny parikaparika manodidiny ireny a mba hoe ohatraohatra ny ahoana ny biby karazanybiby atao amin'ity tanàna ity fa ity lehilahy anankiray ity dia tena mitaiza voay izy aloha zany ao anatina parika anankiray a jareo tsara ny anaovany an'le voay mety mieritreritra ianao hoe ny olona sy mivoay tsy mifanaraka fa izy indray a mety hoe afaka hipetrahany dia afaka sovalian' ilainangay ilay voay tsy ilay voay a efa zatra angamba hoe ito ny akamy ty anankiray ity ty ilay mpamome sakafo raha ohatra zany ka mihinana an'ity dia tsy mahazo sakafo tsolo izy le voay angambany dia aloka tsy hohanina aloha ty razoky anankiray ty fa tsisy dikany amin'ny voa iny mihitsy ange ny andrapaka ny oranga io tsisy dikany mihitsy tena tsisy dika ary dia tena omby soma tsara mety hozarainao hoe ary pokany aloha ny ay anko pokanyizay ny ray dia ohatra hoe le tanatanan'kely iny la ajanjany eo na la tapatapa tongony kely iny ajanjany eo fa tena nazarina tsy izany misangisangy fiainana ihany izyko voay nge indry siny ny voay matetika le ohatra an'ireny raha ohatra hoe enao sy izy a dia hohaniny fa raha ohatra hoe mitazona heny ianao hoany raha ohatra hoe zavatra ledia iny no hoany zany hoe ohatra zao ataoko ohatra reo dia napika eto la voay eto alohako eto a fa ampiakariko ohatra olena dia ineny iny no alainy voaloha fa rehefa ohatra ianao hoe nylatsaka iny hoe lany iny izay amin'izay ianao vao hotambarany amin'izay sy hohaniny amin'izay io zao hitanareo zao iny zao hitanareo iny iny dia tsy la olona mihitsy no alainy aloha fa la zavatra iny atanany be dia be mihitsy ny sara ohatr'izay a amin'ny ohatr'izay mihitsy moa izany fa tsy hoe sara ohatran'izay e jerefa nge ny abe an'la voisy la rangahy tena tsisy dikany tena tsisy dikany tena tsisy dikany mihitsy ny andrapahany anio fa zany hoe miany an'ny fiainana la rangana dia hoefa zao aryko biby iny biby foana voay iny voay foana afana zany nazany ohatra somary nampimea la fomba nanatairany anazy teo la tonga dia kapohana tamin'la akoho iny aloha hoe eh ti sakafonao dia iny izy fa nitrahatranga ve fa dia biby iny biby foana fa azandramana fa sao manao tao foana sy dia hoe hoe ny tsy mba zasynareo dia andehanao ohatrany iny koa sady reny voa ireny teknika andreny mantsy raha mahatsikaritra reo tanareo hoe misokatra foana ny vavandreny dia nefany izy ohatrany hoe mat ohatrany hoe vato izany izy amin'la rehefa la maina izy any tsisy rano mihitsy zany dia tena ohatrany hoe vato ohatrany hoe io ve dia afaka mihetsika le ao atsimbazaza ohatra andresantsika dia ry amin'ny vato ery izy dia eny ambony eny dia ny masony a mikipo ny masony a dia mivavany fotsy mitanatany hoe fa sy ireny politika daholo ireny hoe raha vao misy sotra hoe vorona na tsy fantatra na zavatra io tonga dia midi ny vavany iny dia ao
ny nina mo ny bibilava rehefa ohatra ny hoe miaza miaza dia lekendainy anapahana ny taolana rehetrarehetra amin'ny olombelona ny ny voay kosa indray a izy ilay miodikodina ny hoe raha hohanina ianao a dia ahodikodina ianao tonga dia tsy afaka miodikodina ohatra vao mihitsy izy a tsy afaka manao ininina tsony fa raha ohatra hoe sendra enjehan'ny vay voay hony a dia izany mba teknika tenenzareo any amin'ny aterineto any hoe miazakazaha manao zigzag satria izy tsy afaka manao an'izay manasarotra be anazy a mivatabe an'iny a fa ianao zany rehefa ohatra hoe enjehany dia manao zigzag izany zigzag izany tsy hoe manaraka hirahiranziana fa la zigzag amin'le hoe manao an'izao dia manao an'izao dia efa manao an'izao dia manao an'izao ny zigzag ihany ko amin'ny fandaratsika dia zig zay da ika dia izay vao zagy fa tsy hoe zig sige no fa lasa fikosikolay izy lasa manao ohatrazoy amin'izay dia tsy hoe gigolay fa tsy fikosikolay ny raharahantsika zao aloha a fa hiaraka amin'ny alsantsika ao anatin'nytsiratia mba rehelatra daholo ary helatra vao maraina Zay te anidina ambony Zay te anidina tsy anjery tsony Na de lavitra ny di Pereo tanjona iriny Anakatry la kitany ery Amina vina nona mandro tsy rotsy Irety andefa saina nonofy Samy anidina kafy Sikarola kara ty Anakatry la kitany ary elatra hoy anatin'ny tontolo iainana hafatra
Izy iny tokoa tena Inao izany afatra tindro ampitaina hoe nane manidinidry. Iny eo ihany aloha rehetra fa niteny koa izy hoe rehefa ohatrany hoe mbola hiposaka mbola ho avy ny maraina ozy izy rehefa lasa daholo zavatra ratsiretsa rehetrarehetra ireo lasa tsomitsotsotso be a rehefa lasa daholo zavatra rehetrarehetra ireo dia misy zavatra vaovao indray ozy izy fa ifaran'izany. Izay atao hoe tena hoe tao anatin'ny sehatriny dia dia avy ihany koa tena tao anatin'ny sehatra moziky ny alson izany hoe raha resaka izy tena mahay mandeha ihany koa dia mahay mihira ihany koa izy hitantsika ireny ny mozika any a dia tsy haiko fotsiny hoe mahay miraidy ihany koa ve satria ohatra nisinisy sarina nanao skety ihany koa tao anatiny mety mianatra izy tamin'iny fotoana iny nianatra fa iny orana iny tena tranga mihitsy izy iny a te hoe io dia teo dia hoe nanao tournagena clip dia avy tamika ny orana dia aloha taina amin'izao ihany misy azy ny sasany ary moa asiana orana amorona ary atao hoe anao ohatr'izao ary atao amorona ary atao koatrany koa ilay clip ny ambondrina le ny sasy iny koa tena orana mihitsy iny dia anao ary moa ataoko vao mainka ve mainka ary ve hoe misy hoe latsaka io izay mihitsy tsy vao mainka ararotana ararotana zavatra rehetrarehetra izay ilay nyteneny bobe Bob Marley le teneniko ito afa-tsy Bob Petsena Bob Marley le teneniko ito hoe ozy izy hoe raha tsy tia orana ozy izy ianao a dia menara aloha mba ahafahana hoe miaina tsara anatin'ilay vanim-potoana ny fahavaratra dia ho avy ireo avy eo izao ianao dia menara ozy izy mandia ambany orana dia rehefa tonga iny dia mba mandia fotsiny ianao ambany orana sisy e fa tsy mila hoe ay avy indray ny orana fa mba efa hainao mpalaoazyraha avy ny orana dia tonga dia maty n'la sigara iny atananako nareo ngamba dikte ka mety tao anatin'ilay fandizana mety fa misy teknika ny tsy fahalemaniny zavatra mandeha nelakelaky ny orana nesikivaka nesikiva orana eny ary aleo anaraka dokam-batra satria efa mahery be ny amin'ny fitora amin'izao fotoana izao a rehefa avy eo zay miverineo a dia zao mbola ho avy eo ny ranomasy valo mbola ho avy eo ny hirahira sy ny sarisary maro samihafa aza misaraka aminay dia aza miala aminay a fa sao dia tarakeo ianao Mario ihany o ty letana vaovao be orange clif a smartphone vaovao navoaka ny orange a ho anao io orange clif mihamanja ny tontolo miaraka amin'ny orange madagasikara sy ny quiz school mazoto lalandava rehefa mampiasa kahie triomphe miaraka amin'ny quiz school mitsinjo anao ny fidiram-pianatra ny jumbo score miaraka amin'ny quiz school Kiaramias, Université GSI. Ho fany manana fidiram-pianatra, loka marobe no zaranao antsika mandritra ity lalao quiz school ity. Tsotra be, valio amin'ny alalan'ny SMS ny fanontaniana mipetraka. Inona ny kaody ampiasainy raha anontany fahana amin'ny tambazotra orange? A, 1, 2, 3, B, étoile, 1, 2, 3, étoile, sa ni D, dièse 1 2 3 dièse allez face au lard à orange 032 32 007 03 val marne code quiz miel en elle en laquelle d'une val marne na a na b na d n'y a pas de n'y adresse nao allez face d'une zavane na sms nao na fil na fil j'ai as bon d'achat via jumbo score fa y son fissaria ni sa guerre nanche ary manentana anao ihany koa izay andray anjara amin'nylalao amin'ny alalan'ny antsony vatanao amin'ny cool fm fa fanomezana marobe avy amin'ny orange madagasikara sy ny mpanohana ny fandarana no zaraina mandritry ny ray volana be izao quiz school mitsinjo mpidira mpianatra miaraka amin'ny cool tv la télé autrement sy cool fm la radio active dia mino ava ohatra anay ihany lahy ohatra ny lahy ihany za mampiasa orange clif orange clif Mais maintenant, tout le monde a un orange Madagascar, c'est une quiz cool. Mais tout le monde a un peu de temps à faire un triomphe, mais avec une quiz cool. Mais si nous avons dit un peu de temps à faire un score, mais avec une quiz cool. L'image, notre métier.
l'innovation, notre force. K-Prod, un expert à votre service. Inarno to sakafo rariva. Tsy leve ny mahazatra ihany? Nenao koa izany dia izany foana. Tsy ova mihitsy izany. Fa inary ny tiany lahy e. Tsy tanao ve reto karazan-javatra be dia be reto e? Sady mora izy izany. Tena mora mihitsy. Miaraka amin'ny leader price, afaka mahazo entana tena tsara amin'ny vidiny mora dia mora ary sahaza ho any rehetra. Leader price, mety be amiko. Salama mafapu, vokatra natoraly ary vita malagasy sady isan-jato. Ny mofo tena mofo. Bon ben je vais partir là. OK. C'est bon là? Ouais. Pas de bisous? Non, ça va. Rejoignez Annick Beauté, spécialiste en coloration, coiffure d'événements, tissage, coiffure pour hommes, pack mariage. Oh, pas de bisous? Non, ça ira. Voulez-vous être une femme sublime, attrayante et sûre de vous? Mon secret, Annick Beauté. N'hésitez plus, affirmez votre personnalité chez Annick Beauté. Annick Beauté, notre secret. Never forget you. Reality design, tonga ao tsena vetsany ny hoe salon d'angle fantataza izay raitra sy tena volenta. Ahitana modely sy endriny manintona, ny kalitao manara-penitra, ny asa voakaly. Maria nefa ny éponge ampiasaina amin'izany dia mafy, mateza, première qualité eto Madagasikara. Efa misy koa ny salon d'angle palissandre en bois massif, ny table basse maro asa fitehirana tsara mihitsy na amin'ny endriny izany na amin'ny lokony na amin'ny karazany. Aza miandry ilaintsina fa manatona eo amin'ny reality design eo anelanelany Arebus Transtalou sy ny vadibe. Téléphone 033 80 033 42 032 59 355 55. Reality design, la qualité, la réalité. Rakhtan Fete, RDJ et Orange vous présentent Smile Party ce vendredi 21 août au Pavé Club Antanarin. Smile Party, giga dance floor Vitabac enflammé par la ambiance unique flashback et Parac Session. Live Afnas avec Dao Perabus, Big Jim Da, Spidey, Karaoke Géant, Smile Party, Media Partenaire, Pool TV, Boisson Officielle, Score, XXS, Smile Party, le plus grand événement de l'année ce vendredi 21 août au Pavé Club à partir de 21h. Sponsor. Mario Yano, tileta na vovo pe Orange Cliff, smartphone na vovo na vokany Orange, wano you finday san mura so pesaina indrindra, carton sarte na raitra, afaka inonao hira MP3 lam be ny écouteur mitoboka tsara, afaka jerevanao film, jerevanao clip, raha jere clip maro izany no defa tonga defa ato, mura de mura 119 milliards monja ny vidiny, tindray izany lamody zao, timba valio za refa mandefa MP miaraka amin'ny Orange Cliff norma be. Miamanja ny tontolo miaraka amin'ny Orange. Culina IFC. Venez succomber aux délices de nos pizzas, croquantes, gourmandes et légères à la fois. Tout ça au meilleur prix. Un large choix de saveurs à votre disposition. Culina IFC. Du poulet à volonté. Good and tasty. Tava vendo?
net izay a mpitsikitsikina trano no iarahana aminareo sy anoloranareo ny fandaharana génération 88.8 na dia latsinainy ary ny andro dia mifanampy etsika ataoko hoe mifanampy mihitsy satria nareo manampy anay mba havitribitrika ohatran'izao izay akeo mba manampy anareo mba havitribitrika vao maraina evitatsika efa nambara tamintsika ihany koa nanomboka tamin'ny herinandro izay le hoe kilalao eto amin'ny Cool TV sy ny Cool FM moa zany Quiz School nambaran'ny Sozay a kia lalao izy io zany hoe amin'ny alalan'ny SMS no andefasana ny valim-panontaniana fanontaniana tsotra dia tsotra fotsiny apetraka aminao azahoanao karazana loka ary averika an'ilay laharataribi moa zany 0323200703 zay no ahafahanao mamaly ny fanontaniana quiz isan'andro isan'andro a ary ataoko hoe amin'ny fotoana tena faran'izay mampety azy foana dia ho averina amintsika eto foana moa zany a izay fanontaniana napetraka izay azahoanao anampianao a ny zanakao a amin'ny fidiran'ny mpianatra tsy manina mihitsy raha ohatra ny hoe tsy mananjanaka alefasy ary ny kilalao aloha fa ho an'ny mety hoe zanakana bavinao na ho an'ny zanakana zanatra lahanao a na ihany koa mety hoe ho an'ny zandrinao ihany koa zany kilalao i zany ny tena tompony amin'ny fanaovanao ny fandraisanao anjary amin'ny lalao quiz school teo iny koa dia hitanareo ao anatin'ilay izy misy sasany ohatra hoe ny lalao sasany zany iny tsy resaka hoe lalao sasany isa fa lalao sasany fotsiny ohatra hoe numéro anankiray a mamaly indray mandeha fotsiny ianao tsy afaka manao indro fa amin'iny ianao afaka mandeha fa imbe dehibe arak'izay tianao mampitombo ny sanjila zay hoe isika izay mampitombo ny vintana mampitombo ny vintana azahoanao an'ilay loka amin'ilay fotoana izay anaovana fisariana zany ny fandefasanao somaiso be dehibe a ny valy moa zany ianao ihany mahafantatra azy hoe inona ny valy ny fazadiany fotsiny dia zany ara hoe manao mametraka an'ilay code ilay hoe kizy dia espace dia ny valy na io na a na be a na de arak'izay fantatrao fa hoe marina dia azadonoana ihany koa mametaka ny anarana sy ny adresy izay fotsiny azadonoana sao dia mandefa somaiso be dehibe ianao nefa ny zavatra diny tao anatin'izay dia lasa tsy manan-kery ilay izy fa azadonoana daholo izay rehetrarehetra izay mitovy foana izay lalao izay eto amin'ny Cool TV FM mitovy foana izay Cool TV FM mihitsy satria ianao amin'ny Cool FM koa ary afaka mandrainjara daholo ny mpiandro rehetrarehetra sady amin'ny Cool FM misy apela mihitsy afaka miditra ianao mivatana dia mitovy foana izay mitovy foana izay mandrapatonga ny amin'ny 70 volana aogositra ity septambra isaky ny herinandro dia misy mahazo foana izay hoe fourniture scolaire ho an'ny mpianatra izay sy ny bon d'achat miaraka aminy oh yes eny ary aloha iverena antsika amin'izay ny fandaharana izotra amin'ny lalina makany amin'ny astuce tsika miaraka amin'ny gaela ao anatin'ny rainy masivaly ehe rainy masivaly a leader price mety be amiko satria ity fandaharana ity ho anareo a dia izay zavatra angatanareo dia alefanay eto daholo dia nareo zao nangataka hoe ahoana fanesorana andreny agatrandreny dia fanesorana agatrandre zany natolotra ho anareo any androany efa betsabetsaka andro torohevitra efa elaela izy izay dia mety voanisy naniry agatrano voavetivety anga mandeha tsy dia hainy loatra inao fanesorana agatrano a fa omenanareo izy androany hafa indray no omenanareo fa hafa no tamin'ntany alohatany zany fa nyampiasaintsika ho any androandray dia vovotsira vovotsira alaina vovotsira mora ny vovotsira eny mpivarotra eny tsy dia hoe lafo loatra fa iny vovotsira izy zany no alainao dia ataonao amin'nyloa araraka ao amin'ny lohanao amin'ny volonao mihitsy zany ilay izy dia fomba anaovanao anazy a somary masena mihitsy ny loha zany hoe avy atao hiditra ny anatin'ny masokoditra rehetrarehetra any mihitsy zany ilay vovotsira indry efa manao anazy eo amin'ny lohanao ianao dia rehefa vita izay dia maka serviette na ianko lamba somary matevitevina dia finosonao iny lohanao mandritry ny alina iray manontolo zany hoe ny fotoana anaovanao anazy a alohany atory ianao manositra an'izay vovotsira izay ao amin'ny lohanao dia avy eo finosonao lamba mafana tsara ny maraina amin'izay a mpangona amina borosy na izay fiko somary le kelikely masony ireny anesorana anitsanana an'ilay hianina moa izany maro mandro koa anitsanana an'ilay vovotsira iny satria ianao tsy afaka hoe nasaloha isan'andro dia anitsana amin'iny ilay vovotsira dia vidy izay dia nany arivana iny tsaratsara amin'izy io tsy iny natao indrokatra amin'ny telo andro misesy eo dia amin'izay hitanao tsara nyvokany hoe miala ilay agatrandro tsy hitantsony ilay agatrandro efa ataonao matetika eo amin'ny indro andro ka hatramin'ny telo andro eo ilay fandrosorana vovotsira ny lohanao dia hitanao fa ho afaka ilay agatrano izay mangidihidy nefa nazava eny ratsy ilay izy fa nazavanakatra mahafinaritra anao mihitsy ale voalohany a fa manino lisy mangi voalohany a le figo anesora anazy koa zany angamba tsy voateny tsy le hoe figo misy agatrano indray na tsyzany mitombona izy iny faharoa ihany koa izy io ve tsy raha tsy amika anao dia tsy holevinao ve le sira ka izay no ilavana an'ilay izy hoe finosina nge mbaa le ranona tsy amboana iny tsy mahalevina an'la sira
Ka tsy maninako, ampidirina iny ary mbola oronao hidiran'ilay izy anaty masokototra ao any anatin'ny tsara anyko vao mbeo hoe tsemboka tsy izay ny izy, angeny tena tanjonao anatin'ilay hoe finosinao anatin'ilay lamba mafana ihany koa ilay loha e. Afa kely indray tena mbola tsy haniko izany to rehefa nefa ihany koa ny angadrano, ny anandrano mantsy e, ny anandrano, ny aorta, ny atody, sy ohatr'izay fa sira indray kosa aloha mbola tsy fantatra e. Sady izay mamora, vovotsira mamora. Ohatrina moa 20,000, 30,000, 50,000, 50,000, izy kaela izay hoan'ny tena ihany tena mahatra. Hitanao ilay amin'ny sachet ilay ohatr'izay. Nareo ihany ary ilay miteny hoe 50,000. Tsy izany no teny an'izay fa tamin'izany 50 no vidiko. Efa tsy izany intsony. Tsy efa ela be izany. Efa ela tsy mety. Izay fa vovotsira fotsiny ataonareo amin'io a, io koa nefa ny jerevy any fa indraindray ireny tena misy hoe tena aretina hitanao foana izy ilay ohatrany efa lasa plaque efa ilay mitambatra amin'ny any mihitsy mety tsy mety zavatra hafa mihitsy mety hoe zavatra tsy zakanao ihany koa ilay izy tsy zakan'ny sakafo ohatra mety sakafo tsy zakany mahatonga an'ireny na ny ohatratran'izay fa nasanatsy izany ary a ilay izy ilay manana mandreraka ana ohatra hoe miraraka mipalitao na miraraka. Rehefa mibangy volo ianao fa rehefa izay kosa aloha e, rehefa ohatra hoe ilay karazakarazana olona be angatrano ireny ianao a, dia aleo rehefa aleo mibangy volo izay vao mampiditra akanjo satria raha ohatra hoe mampiditra akanjo ianao izay vao mibangy volo dia lasa mihitsana eny amin'ny akanjona daholo ilay fotsifotsy be dia be avy eo. Eny ary hitodika eto amin'ny soatsika. Hitodika eo aminao tsika andefa sary ianao zao. Andefa sary ary aloha toa dia alefa ity sary anankiray manaraka ity a. Izany hoe anankiray antsoina izay hoe raha ihanina izay ilay bandy a. Dia Maria ahoana moa izany hoe Maria ny anarany zanany dia ny zanany ity moa izany antsika ihany hoe manana fahasembarana kely ihany a. Dia mipetraka amin'ireny chaise roulante ireny izy izany ilay vehivavy. Ny ankizy rehetra nefa dia ao ilay hoe zo mba hilalao. Nefa sarotra amin'ilay ankizy ihany no milalao ohatra hoe amin'ny balansoara nanamboaran'ny papa balansoara manokana ho an'ny ity zanany ity ity zazaky. Tsara kosa ilay izako sady tsy voatery hoe io zazakely io rehetra ary izany no afaka mipetrapetraka eo fa na misy olona izany eo alohany eo dia mety koa. Ie, izy ity moa izany izay antsoavy antsoina ataon'ny dadany averiko ihany hoe raha ihany anaran'ilay dadany ity ankizy vavy anankiray ity a. Ary teo aloha izany a nisy ny tamina hitanareo ilay manao amin'ny chaîne YouTube ireny antsoina hoe Smarter Everyday a. Teo ihany koa ny site anankiray antsoina hoe Favelay a. Ary ihany koa karazana ohatra hoe mpanao asa soa be dia be a no hoe andeha mba hanampy an'ity raim-pianakaviana ity tsika hanamboatra zavatra tahaka an'izao ho an'ny zanany. Mahararina moa izany hoe zanany io malemy. Izany hoe ma faiblesse any antsoin-dreo moa izany dia hoe ohatra ny hoe fahalemen'ny hozatra. Fahalemen'ny hozatra izany mahatonga an'izy io a. Dia tsy afaka mihetsika mihitsy ilay zaza fa efa hatrany mboka ihany koa no tratran'izao 7 taona io zazakely io amin'izao fotoana izao. Eny ary dia aleo hizotra amin'ny couvert tsika. Azonao couvert tsika ho any. Couvert an'i Beyoncé indray iran'i Beyoncé moa izany izy ity fa tena hafa tanteraka mihitsy nanaovan'ilay tovavy anazy a. Raha efa nanaraka an'ilay 50 Shades of Grey nareo a dia bande originale an'ilay izy koa ity anisan'ny hira regny tao ihany koa izy ity fa hafa mihitsy nanaovany anazy. Fa raha ohatra hoe ilay tena hira dia ataoko kely aminareo ihany fa sao dia faninareo hoe iran'i Beyoncé ahoana koa izany le hoe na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 n
Lasa hafa marina le izy. Tena hafa le izy. Fa izay mahafinaritra koa, mahafinaritra ianatra ny mba miala kely tamin'ny ambiance le mampitepitipitika iny ity. Mba tena hafa, tena hafa le izy mba natao miadakadana indray le crazy love anefa fa crazy love tena ira mihetsiketsika be mihitsy Beyoncé manao live amin'iny izany tena asiana le miazakazaka kely. Afa indray. Ka mety samy manana ny crazy anio ko neny Beyoncé ohatra rehefa crazy dia lasa mipitapitaka be dia izy Sofia manana recipe-ny. Izy indray izany rehefa crazy dia somary milamindamina ihanitra efa crazy. Fa samy crazy foana. Fa le crazy milamindamina ireny izany ahorana. Ohatrandrany ny sainy izany ny crazy be fa izy zany mody fanina be. Mody fanina izy, mody mitoretra izy fa crazy be. Dara sy nafeo ny kintana amin'izay a lohantsika alohan'ny anarantsika ny vaovao a sy tsika feo ny kintana indray aloha.
entana hoe Latsinay ny andro misy ny vacances sa misy ny manalabaka fa misy an'io mbola anatiny asa momba ny asa mandrara azo voatery hoe rehefa vacances ianao dia tsy miasa an'io momba aminao zavatra ihany a momba ny asa mandrara anao tony kitana amin'ity an'io ity ho an'ny bélier dia izao ny teneniny no anao hoe tsy azonao onony ianao ry bélier a amin'ireo mpiara-miasa tsy dia mavitrika loatra nefa aza mety ho taritiny a fa mazotoa-trany ianao ho anao taurô indray dia izao no nambarany kintana anio ony ny fotoana ry taurô tokony hamarananao a ny asa rehetra ho anao gémeaux indray mba mifatony ianao amin'izay ony ianao amin'ny hoavinao ry gémeaux fa tsy ny fitadiavana isan'andro foana ho anao cancer ataovy kajy avy an-trano izay mety hoe ho fandaniana rehetra amin'ny resa-bolo mba hilaminanao a raha hariva ho anao lion indray dia izao nambarany kintana aminao hoe araroto ny andro amin'ity an'io ity andaminanareo asa tsy vita rehetra hatramin'izay a alamino any koa ny birao anao a ry lion ho anao vierge somary misavoritaka hoana ianao eo amin'ny fandraisana fanapaha-kevitra alaivo milamina ihany a ry vierge ho anao balansa indray dia izao nambarany kintana iverenjerena indray hoy ndreo zavatra efa nipetraka efa ela fa hahita zavabaovao a ianao scorpion anampy anao hono ny kintana ny ory scorpion amin'ny fifantohana sy ny fitadidiana sagitaire isiany tokoa hono izany raha ny hevitra ao anyory sagitaire a ary dia ahita fahombiazana ianao ho anao capricorne indray dia izao nambarany kintana ianao hono tsy mahay mijery afa tsy ireo olana sy zavatra ratsy ka vao maiky izany a anahirana anao verso aza hoentina any an-trano ny olana any ampiasana ry verso a fananao ny poisson dia izao nambarany kintana hoe tsy mitsahatra ianao ny miazakazaka ety seroa a jereo tsara lolo hoe inona ny tena manandanja izay ny feon'ny kintana mba sy papakely mba hiatrehana indray a ny tontolo andro mba hampilamina ny alatsinainy dilo io latsinainy io mantsy dia misosa ho azy talatalarobilaka misy zoma fa io no endrasana ho iala endrasana ho après midi ny andro dia endrasana ora hariva dia avy eo milamina daolo ny rehetrarehetra izay vavakely aloha ny anarantsika ny tena feon gazety farany sisa makasika n'ilay makasika n'ilay fiaramanidina e makasika ilay fiaramanidina izay la sary ao izay libona le hoe indonesia izany hoe izy ity moa izany alaina tamina fampanalam-baovao anakiray ty sary anakiray ity a dia ataontsika sary fanehoana fotsiny moa izany eo ambadika ao fa omaly alahady maraina moa izany raha nyvo raha niala tao amin'ny jayapura izay renivohitry papouasie occidentale dia io amin'ny saritantsika io a tokony azo any indonesia ity fiaramanidina ity a teo amin'ny adiny ray latsaka fefany teo no tazana tamin'ny radar io ilay fiaramanidina ary taoarinan'izay dia tsy tazana intsony hoe nakaiza ny fiaramanidina moa izany zavatra fantatra amin'izao fotoana izao a dia hoe nenjera olonzeraleizdizay mihitsy lla vaovao farany hoe misy hitahita misy potipotika an'lay izy hitahita izany a any amin'ity toeranty amina tendrombohitra be la izy tendrombohitra somary isolé izay lay izy ao anatin'ny province orientalny papoasia ny misy azy dia hoe misy hitahitana nandefasana avion anankiray izany nijery tany a satria nisy andreo mponina teo an-tanàna ny laza fa hoe ariny misy andreoreo potipotiky lay fiaramanidina izany dia nakany lay avion anankiray a dia voalaza moa izany androany voio maraina moa izany maraina amin'izareo hoe nahitanan'izay potipotina fiaran'lay manidina izay fiaranymanidina raha lazaina kely fotsiny vaovao an'izy ity teo amin'ny efatra dimampolo ny olona izay tao anatiny ity ater 42 ity a raha ny vaovao ihany ko a dia hoe ity compagnie mpitaterany na ny trigana air moa izany a dia compagnie kely ataoko hoe kely izay nyfonona tamin'ny iraiky amin'ny sivifolo tsimy dajy arivo a mandrakiti ny androany dia atao hoe loza voalohany nahazo an'ity compagnie ity a ity zavanitranga ity a mbola mitoy moa izany ny fikaroana mbola mitoy ihany ko hoe inona no tena antony izay iny ty anarany lozana tonga azy izay moa izany afa raha voalazany zareo any koa dia teo ihany koa ny toetrandro hoe ratsy dia ratsy ny toetrandro any mety anisan'ny facteur anankiray ihany koa na tonga an'izay hoe loza fanjavonany tsy nety tonga mihitsy ilay fiaramanidina mety anisan'ny ihany koa izay hoe inona hoe navoasa satria ilay fiaramanidina voaloza itanao izany mbola tsy manana soiteny tsy tsika ny anjeranina nampiteny fa hoe tsy nahitana fotsiny aloha fa hoe nisy fiaramanidina izany tao arinan'izy iny a tsasakadiny tao arinany nahavery azy a
dia nasiana fiaramanidina avy eo ny fieripotsina ilay fiaramanidina voaloza mitady satria noho ny aratsiny toetrandro a dia avy eo moa ny ministry ny fitanterana tany amin'izareo tany dia nilaza hoe mbola mila verifiena vaovao indray a sy tena hoe idinana an-tsehatra mihitsy tena izy ve sa holoholo anao zava-nitranga aloha zany fa hatreto zany ilay fiaramanidina dia tsy hita zay aloha dia efaka firme hoe tsy hita ilay fiaramanidina fa mbola tsy assuré hoe tena le fiaramanidina marina ve io ny anjereo eny ary mbola hito ny vaovao ato anatin'ny fampahalalam-baovao eto ny mpanao gazete eto ao arinany ity adoka varitra ity La Fédération Malagasse de tennis en collaboration avec l'ITF vous présente les championnats de Madagascar de tennis du 8 au 22 août 2015 à Laxa, Amboïda et Mamasne. Au programme, tournoi junior et vétéran, double hommes et dames. Première série, deuxième série, troisième série et quatrième série, hommes et dames. Finale, première série hommes en night session, tennis pour tous et balle du tennis. Les phases finales seront retransmises en direct sur Cool TV à partir du vendredi 21 août à 15h, la finale du samedi 22 août à 15h. Partenaire officiel, BGFI Bank, Pepsi, Lays. Média officiel, Cool TV, Cool FM. De l'église catholique en Tanmin. Fusion, plus que des cadeaux. Inar noto sakafo rariva. C'est levé le mazatra yani. Nenao koa zany dia zany fony. Tsy ova mihitsy zany. Fa inar ny tiny lahy e. Tsy tanao ve reto karazan-javatra be da be reto e. Zato mora izy zany. Tena mora mihitsy. Miaraka amin'ny Leader Price, afaka mahazo entana tena tsara amin'ny vidiny mora dia mora ary sahaza ho any rehetra. Leader Price, Met Beamk. Ma salama ma fafu, vokatra natoraly ary vita malagasy sady isan-jato. Ny mofo kontena mofo. Yeah. Cool TV, la première télé numérique vous présente. Anambatia. Cool musique. Musica malagasy. Variété malagasse. La première chaîne musicale sur la toute première télé numérique à Madagascar. Des tubes. La fête arrive, arrive. Des nouveautés. Le hit de la semaine. Disponible en streaming sur music.cool.mg. Cool Music by Cool TV. La télé autrement. Reality Design, tonga tsena vetsana ny hoe salon d'angle fantataza izay raitra sy tena volenta. Ahitana modely sy endriny manintona, ny kalitao manara-penitra, ny asa voakaly. Maria nefa ny éponge ampiasaina amin'izany dia mafy, mateza, première qualité eto Madagasikara. Efa misy koa ny salon d'angle palissandre en bois massif, ny table basse maro asafidianana tsara mihitsy na amin'ny endriny izany na amin'ny lokony na amin'ny karazany. Aza miandrelaintsina fa manatona eo amin'ny Reality Design eo anelanelany Arebus Transtalou sy ny vadibe. Telefony 033 80 033 42 032 59 355 55.
Réalité Design, la qualité, la réalité. Yes, we view to anani Orange THP Aren Judor Manul Chanao. Pe musika, dimy amby folo sy roa arivo, fety be eo amin'ny tokotanin'ny eskatamena. Ny alahady, 23 aogositra ho avy zao, manomboka amin'ny 10 ora dia efa raikitra nifanentanana sikilanao miaraka amin'ny fouye sy ny RDJ Steam. Amin'ny 3 ora tolakandro kosa dia fampisehoana be miaraka amin'ny Samuel, mpiara-miasa Salto, SK, Cool TV, fivarotana ankaratra, super musique analakely, nektaraka tapaka. Manantenanao. Rakten fete. RDJ et Orange vous présente Smile Party ce vendredi 21 août au Pavé Club Antan Arène. Smile Party, giga dancefloor Vitabac enflammé par la ambiance unique flashback et paraxession. Live Afnas avec Dao Perabus, Big Jim Da, Spidey, Karaoke Géant, Smile Party, Media Partenaire, Pool TV, Boisson Officielle, Sco, XXS, Smile Party, le plus grand événement de l'année, ce vendredi 21 août, au Pavé Club à partir de 21h. Sponsor. Nan éclair, c'est cool flash. Fali merabanao izay manaraka ny Cool TV amin'izao maraina izao. Indro ary ny Cool Flash amin'ny ity alatsinainy ity ny fifidianana kominaly farany teo. No naraisana fitarainana be indrindra hatramin'ny sinin'ny fifidianana teto Madagasikara. Fitarainana noho ny fihetsika sy ny toetra asehon'ny mpanao politika ny ankamaroany ka nahatonga ny alabato. Ho an'ny analamanga narivo mahery ny fitarainana fantatra fa efa eny anivon'ny tribonal ankehitriny. Noravaina ny sabotsasa teo tamin'ny 150 ora alina ny kianja maintso eny amin'ny aigle noir ambodon'ny sotry amindrana ireo mpivarotra eo amin'ny tserany Bagdada mono anton'izay ary tsy nisy lazana mialoha avy amin'ny kommune ho ny teo anivon'ny fokotany sy ankilana 100 amin'ireo mpivarotra misy 500 amin'ny tsenan'ny Bagdada ihany no manaiky afindra toerany. Tsy voafehintsony ny mozika mandeha amin'ny aina manjery ankehitriny araka ny fimenomenoman'ny olontsotra ny tononkira manoana sy miteraka izany ny dimaro moa no mamofady araka ny nambaran'ny mpanakanto iray ny aina manjery no tokony ametraka sivana entitra amin'izany isanganasa terina ao amin'izany mba hifanaraka amin'ny kolontsaina ny fiarahamonina sy ny soatoaviny. Ho an'ny anio kosa indray dia manompoka anio ny fanadinam-panjakana bakalorea ho an'ireo mpiadina mahery ny siva rivo sy enal manerana nosy maritra ho herinandro ny fanadinana ho an'ny sikajy teknika herinandro kosa ho an'ny fampianarana amin'ny akabeny iroso amin'ny fiongazantsika amin'izao fotoana izao. Ny feon-gazety amin'ity alatsinainy 17 ny volana aogositra ity ny gazety voalohany moa dia ny gazety Les Nouvelles eo amin'ny pejy voalohany sy blocage des institutions le gouvernement sous pression ao amin'ny pejy fahatelo ny atsipirian' izay vaovao izay didiratsiraka mémoire ou mensonge d'état ao amin'ny pejy faharoa izay lafiny politika izay ary farany momba ny lafiny fampianarana Antananarivo bakalorea sous haute surveillance ao amin'ny pejy fahadimina makinao izay latsoratra izay ao amin'ny gazety Les Nouvelles ao amin'ny pejy faraika ambin'ny folo ny fandaran'ny Cool TV amin'n'ity alatsinainy ity. Ny gazety Madagasikara Matin eo amin'ny pejy voalohany la fille du général Andriamahazo l'amiral a toutes les raisons d'en vouloir à celui qui l'a humilié ao amin'ny pejy fahatelo ny atsipirian' izay vaovao izay eo amin'ny lafiny toe-karena produit manufacturé retour sur le marché américain en 2016 ao amin'ny pejy fahadimo ny atsipirian' izay vaovao izay. Ankoatr'izay dia momba ny lafiny trangam-piarahamonina nosy be karana iray hafa nisy naka ankerina ao amin'ny pejy fahadimy ambin'ny folo namakinao izay latsoratra izay ary eo amin'ny pejy faraika ambin'ny folo moa ny fandaran'ny Cool TV amin'n'ity anio ity. Hitra amin'ny gazety manara antsika dia ny gazety Midi Madagasikara eo amin'ny pejy voalohany ny lafiny politika Marc Ravalomanana l'ancien président prépare 2018 il a tatelo Amborvy ao amin'ny pejy faharoa ny gazety Midi Madagasikara. Momba ny trangam-piarahamonina kosa indray tetsy Akorondrano 44 ny vadika ambony ambany maty ny mpamily zandaro no naratra ao amin'ny pejy faharoapolo ny gazety Midi Madagasikara.
Ary fara momba ny olana ny jirama, coupure du courant des ministères reportée cette semaine, amin'ny pejy fahadimy, amin'ny pejy fahatelopolo moa ny fandaharan-kolo, amin'ny ity anuity, amin'ny gazety Midi Madagascar. Ni gazeti Courrier de Madagascar, résolution partielle des problèmes du CSS, début des épreuves du bac sur fond d'inquiétude omnipédie fa fitu. Izay lafiny socialisay ary momba ny tsangam-piarahamonina tetsy ambody filao, tsy ho latsy ny saritavina na fikatranombaritra tao ambody filao ao amin'ny pejy fahadimy na makinao izay latsoratra izay. Ary farany ho an'ity gazety ity dia fandaminana ny tsenany Bagdad nampiasa gorobra ny kommune ao amin'ny pejy faharoan'ny gazety Courrier de Madagascar. Ny gazety La Vérité eo amin'ny pejy voalohany, élection communale à Mahajanga, une manigance machiavélique eo amin'ny pejy fahatelo, izay lafiny politika izay, la latina rakotondrazaha fidepôt de 87 requêtes au tribunal administratif eo amin'ny pejy fahatelo, izay lafiny politika izay, ary farany régime radionarmampianina. 10 ministres à l'étranger, omni pezi farou, omni pezi faval, ni fandarankul TV mou, omni gazeti la vérité à Tchani. Amarana tsika ny feon'ny gazety amin'ny ity alatsinainy ity dia ny gazety ny gazetiko hitantsika amin'ny pejy voalohany vita ny fividianana andeha ho an'ny Alemana sy États-Unis ravalomanana amin'ny pejy fahaenina. Ankoatr'izay momba ny trangam-piarahamonina tetsy anosipatrana kosa indray amidy iray tapitrisa ariary ny basy vita gasy iray ao amin'ny pejy fahaefatra. Jirama isikidragidra, izay no fantaniana mipetraka amin'ny pejy voalohany ity gazety ity. Anapaka jiro ny ministera amin'izay ao amin'ny pejy fahatelo ny gazetiko moa namakinao izay latsoratra izay ao amin'ny pejy fahafolo kosa ny fandaharan-kolo TV amin'ny ity anuity. Ny gazety taratra eo amin'ny pejy voalohany lasa ny efatra tapitrisa ariary notafian'ny jiolany rongobasy ny David Shop ambody filao ao amin'ny pejy fahatelo izay lafi ny trangam-piarahamonina izay ary momba ny trangam-piarahamonina izay hatrany moa momba ny kidnapping ny sikarana hafa indray lasa ny jiolahy ao amin'ny pejy faharoan'ny gazety taratra. Ary farany famonoanan'ny Ratsimandrava namaly andratsiraka ny zanak'ny jeneraly Andriamahazo ao amin'ny pejy fadimo ny atsipirehana izay vaovao eo amin'ny lafiny politika izay ary izay anikino mamarana ny feon-gazety amin'ny tiany ity mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Ie, iny moa izany hira anankiray mitondra lohateny hoe kokere izy iny a miaraka amin'ny ianya izay no anaran'ilay mpanakanto fa izy ity indray dia mandiry zareo. Izany hoe tsy teo aloha izany ilay kokere ilay mpanakanto. Kokere ny titrany. Fa ianiany anaran'le mpanakanto. Tena nivakana ianya. Lasa kokere. Kokere izay moa izany no fiavina no fanonona anazy a ao anatin'izay hira izay anisan'ny tena hira reveny olona ihany koa ny araka tamin'ilay ny amoka ny amoka sy ny ritma afrikanina ohatra an'ireny a. De ohatra an'ireny izany fandeha amin'iny. Oaleloa oalelela. Ohatra hoe squaka danse izay no anaran'ilay ohatra nisy azoto iatao anatiny kanale tenenle izy inge tsyrevinareo hoe squaka danse ohatra swaga waka izany le fandio anatin'ilay izy azonareo le tiako tenena ohatra swaga waka izany le fa tsy gasy ireny nandia ireny ratsy ireny no nitongavany teo. Ah, izay nge tsy niteny ratsy le fandia e fa ohatra mifanaraka be amin'ilay anaran'le anaran'le karazan'le dia le anaran'le karazan'le dia le fandian'le olona teo ohatra hoe misoakaoaka be zareo rehefa mandia. Izay nge tiako tenena fa tsy hoe ratsy le izy. Eny are, milohana ny rahantsika tsingena dia mba anakopatanina kely a eto aloha izany a voalohany a ho an'ny solonaina Danielo a dia misy sary izay eo ambonina dia maintsy miafina izay dia kokokely hono izany amin'izao maraina izao a io sary mihiry izy fa tsy manoaka olo a izay no nambaran'ilay mpitondra teny. Feriko aminao hoe mama ankoatr'izay ihany koa a dia kopatanina ho an'ny arona izay mety mbola tsy mahafantaratsika izy zao fa ny dada sy mama dia iolo ihany koa dia kopatanina amin'izao fotoana izao a androany tsisy fotsiny ilay hoe ndana sasaony rideau fa mba hoe tezao tsara tsy sasana ngeiny fa zairina kay tamin'iny. Zay zany mba kopatanina kely satria dia mba ataovy izao ony. Ankoatr'izay tsingerina kopatanina avokoa indray ry zavy ny aniversaire androany ry Henri Thierry. Ay refeo miresaka loloha anaraka famantarana ary fahatiarovana daty manatantara indray andro anio
tsingerina. Eny ary iny izany tsingerina izany a tamin'ny taona 1975 aloha niaraka tamintsika teo ihany ny Gabon no nahazo ny fahaleovantenany tamin'ny taona 1975 ny Gabon izay any andrefan'ny Afrika Equatoriale no misy azy a mandalo eo aminy eo ny Equateur somary fitsifitsimponina ihany izy raha tamin'ireo firenena afrikana hafa moa izany a I Gabon tsingerina io izany nahazo ny fahaleovantenany a ny 17 volana aogositra taona 1975 io ny sainam-pireneny zareo a zanatany frantsay toa tsika ihany a ny Gabon izay lazaikely fotsiny hoe ny filoham-pirenena amin'izao zao a dia teo aloha rahalany ihany izany hoe Omar Bongo no teo alohany a dia maty moa izany teo ampirinasy ity filoham-pirenena anankiray ity a dia nosoloany Ali Bongo. Ankoatran'izay ihany koa tamin'ny taona 1950 sy resaka kely ihany koa ity nisy an'ity sary ity tao fa ny Gabon ihany koa izay hoe raha resaka ohatra hoe resaka faune sy flore na resaka ala sy ny ohatran'izay tena mbola manana ihany koa ity firenena anankiray ity. Gabonais ny anaran'izareo. Ankoatran'izay ihany koa tamin'ny taona 1950 sy 1960. Ny anaran'ilay elefant io ny Gabonais efa ny anaran'ilay olona avy ao. Ka hoe anaran'izareo dia sarina elefant tany eo aorianan-dry aoko. Ona rakabe dia miaiko, ona rakabe, ona rakabe. Izao hoe taby. Tamin'ny taona 1950 sy 1960 kosa nisy horohorontany a 7,4 amin'ny échelle de Richter izay horohorontany nandrava ny avaratra andrefan'ny Turquie izay a niala ny 17 ny volana aogositra moa izany io a nahafatesana olona maro dia maro satria olona teo amin'ny roa alina teo io, roa alina ny olona maty tamin'izany fotoana izany a nanodidina ny telo alina teo kosa ny olona naratra vokatr'izay horohorontany a tany avaratra andrefan'ny Turquie izay tamin'ny taona 1950 sy 1970. Ananao amin'izay ilay sary aloha hiditra amin'ny tsingerintsika. Rachel Rood dia mankalaza ny tsingeritaona eny amin'ny ity anio ity a tamin'ny taona 1950 sy 1970 no nahaterahany ity mpilalao horonantsary britanika izy a tamin'ny taona 1950 sy 1970. Ankoatra azy ihany koa dia Donny Wahlberg ihany koa dia mankalaza ny tsingeritaona eny amin'ny anio a Donny Wahlberg indray a dia sady mpilalao horonantsary no mpihira ihany koa izy ity amerikana tao anatin'ny anona tena nahafantarantsika azy tao anatin'ilay sao tao anatin'ny sao tena nahafantarantsika azy a sixième sens ihany koa sixième sens ihany koa nahafantarana ny Donny Wahlberg tamin'ny taona 1950 sy 1970 no nahaterahany mpinamana be izy mitsamireto ary efa teneniko teo a Thierry Henry lasa hafahafa be marina ny anarana rehefa avadika hoe Thierry Henry any Henry Thierry rehefa atao hoe Andy Henry Thierry dia ohatra lasa hafa be ohatra izany hoe ohatra hoe Michael Jackson Jackson Michael ohatra lasa hafahafa ihany ilay izy a Thierry Henry mankalaza ny tsingeritaona any amin'ity anio ity ity mpilalao baolina kitra frantsay ity tamin'ny taona 77 sy 1970 no nahaterahany. Ny fito amby fito izy io? Fito amby fitopolo, 1977. Fa tsy ity ve ilay mpanao baolina anankiray ilay nisy nanery tsao tsy haiko moa izany na tsao na marina ilay izy ilay hoe gasy no hoe kamba na hono dia maninona eto Madagasikara indray. Marin'izany fa izany daholo ny tenin'ny olona rehetrarehetra nefa ao anatin'ny document rehetrarehetra aloha hatreto mbola tsisy confirmation an'izay a. Ity mpilalao ity izay tamin'ny 1980 aloha izany hoe ny fantatra hoe tenena nao baolina farany a tany amin'izany antsoina hoe Red Bull New York Red Bull izay izany tany Etats-Unis no nilalaovany fa raha ny Thierry Henry efa tompon-dakera tany izany efa inona ny tsy nataony izany a dia io izy io.
Io ihany koa zavatra anankiray ihany koa resaka frantsay tamin'ny Coupe du Monde farany teo a, ity mpilalao anankiray ity maingy izy tao anaty surface de réparation tamin'izay, izay no nandresena an'Irlande natafiakatra ny France Coupe du Monde a, izay tatao aoriana anisany resaka hoe ny Fédération Frantsay sy ny UEFA dia nikipy ny maso hoe nomena vola be ary zareo Irlandais mba tsy taraina be amin'ny tanana iny satria eritrereto kosa hoe tananao no natafiakatra anao amin'ny Coupe du Monde eritrereto zany hoe tananao. Nefa ny anaran'ilay taranja dia hoe football zany hoe tokony hoe ny tongotrao no matafanao fa tsy ny tananao. Dia izay. Eny ary izay nitsingerinantsika zany ry Minso. Izay nitsingerinantsika zany a tamin'ity anio ity a fa firy andro izy teo? Fa 17 ny volana Aogositra. Fandao naraka sary manaraka indray ary a. Sary ho atolotro anareo dia ty raim-pianakaviana anankiray ity a izay mba ny ahiniana ny zanany tao an-trano tao a. Ainareo ilay big foot le ohatrany olona be le mifeno ohatrany gorille be ireny le izy dia ohatra mifenofena nampitahorony ity zanany ity tao an-trano tao a. Anen le zaza fa tena io mihitsy angeny no mahatonga anao hoe porko mety tsy ohatrany reniko tao to dia mitsoraka anatany masina hitananle izy antiko tenena an'le boro nge fa tena efa eo amin'ny boron'le ankizy ao mihitsy izy mifankahita oporte larme re tsy mampalely kosa aloha le zaza ataonareo an'izany fa raha tapaka lalandra amin'izany ny zanakareo dia nareo ny vomafy dia izy efa manoteny mahazatra antsika rehefa ohatrany reny ohatra hoe rehefa tenena amin'izay aiky tsy tena izy dia minemena hoe tony amin'izay fa zareo tena hita mihitsy natahotra tany amin'ny endray manontolo tany fefa ny tena itsy dady zay hoe sy papa tsy haiko tsoa izay nyteneny to fa tsy haniko tsara koa dia mbola mitomany any la zaza arary iny a fanareo ve tsy manao zany hitanareo le inona moa ny anaran'le hitanareo le afandriana dia ohatrany ohatrany lavalava le amin'ny ondana dia misy le lavalava ao ambanin'ny ondana le ohatrany le vajiro le izy ohatra fata re mifitiry sanatao ohatranyireny mihitsy andraikakeo le mankany kopatanana anazy a fa misy bebe anay izay tena manana an'ireny fa matahotra isaky ny andeha anaovako azy aminazy dia misy an'le misy an'ireny dia matahotra be hoe matoraka aiky mifaty mba tonga ato atao tsaiko fotsiny ireny mieritreritra n'ity hoe ireny zany lehetrrehetra dia ty zany zao laratsy be ny eritreritra sa dia amin'io ilay izy tena ohatranyireny le hitanao ilay mifatotra ery amin'ny any ry dia mifatotra koa ity ambany ndraikaka ohatra nytadidiko indray ovao nyresaka ovao nyresakaina nyresaka re eny tsy manino ovaintsika nyresaka aloha to dia anaraka dokam-batra ka dia aloha rehefa avy eo anaraka tananantsika dia rehefa avy eo miverina indray Marion ihany o ty le entana vaovao be Orange Cliff smartphone vaovao navoakan'ny Orange ho anao io Orange Cliff mihamanja ny tontolo miaraka amin'ny Orange Madagascar sy ny Quiz School mazoto lalandava rehefa mampiasa kahie Triomphe miaraka amin'ny Quiz School mitsinjanao ny fidiram-pianatra ny Jumbo Score miaraka amin'ny Quiz School Karamias, Université GSI. Fan manana fidiram-pianatra, loka marobe no zaranao antsika mandritra ity lalao Quiz School ity. Tsotra be, valio amin'ny alalan'ny SMS ny fanontaniana mipetraka. Inona ny kaody ampiasainy raha anontany fahana amin'ny tambazotra Orange? A, 1, 2, 3, B, étoile, 1, 2, 3, étoile, sa ni D, dièse 1 2 3 dièse allez face au large à orange 032 32 007 03 val marne code quiz miel en elle en aquel d'en val marne na a na b na d n'y a pas de nara na fin signe adresse nao allez face d'en zawar na sms nao na fir na fir jate as bon de chave am jumbo score fa yis un fissaria nisa ger nanch Arman entana nao en kuzay andray anjara amlalao amin'ny alalan'ny antsony vatanao amin'ny Cool FM fa fanomezana marobe avy amin'ny Orange Madagascar sy ny mpanohana ny fandarana no zaraina mandritry ny ray volana be izao Quiz School mitsinjo fidiram-pianatra miaraka amin'ny Cool TV la télé autrement sy Cool FM la radio active dia mino afa ohatranahy ihany lahy ohatranylahy ihany za mampiasa Orange Cliff Orange Cliff Mais maintenant, tout tourne avec un Orange Madagascar, c'est une quiz cool. Mais tout le monde a fait ma paix à sa et triomphe avec un quiz cool. Mais si nous avons dit bien un jumbo score avec un quiz cool.
L'image, notre métier. L'innovation, notre force. K-Prod, un expert à votre service. Tu le verras mais à ta yani. Ni naugusan ti san fun, ti uvami ti sani. Fa inar ntin lai. Si tu no verras tu kanazan zava te pita piret be. Tu mori zala. Ti na mora mis. Mi ara kam ni leader price. Afa kamazu internet ti na tsar, am vidi mora ti mora. Ar sa zo an reet. Leader price, met be amk. Salama mafapu, vokatra natoraly ary vita malagasy sady isanjato. Ny mofo kontena mofo. Fokotany tena mivelatra tokoa satria manodidina ny 7.5 km toradro ny habean'ny ariponina eo amin'ny 78.3 ny monina eto. Fokotany miavaka amin'ny rehetra satria eto no ahitana hoe fokotany iray ihany no mandrafitra kommune iray, na dia tsy aiza akory izany fa eto Ivato aeroport, fa mizara fito kosa ny faritra ao aminy. Manatantara tokoa izy ity ary ny andohan'izany hoe Ivatsanjy. Ndao hoentina aminareo ny toerana izay tena nisian'ny tantara tokoa ary azavain'ny mpiandry ilay toerany tantara. Ny anaran'ny andohan'ny narana toy Ivatsanjy ho dia izay voalazako izay. Tamin'ny andro ny dadaberandrena mpomerina ho mandeha mitsangatsangana izy zany mizaha tany. Dia any alavitra na tendrombohitra lavitra natao ny alatsina iny avaratra any izy any alatsina iny ambopolalana izany. Any izy mitazana mena tsy makatia. Dia tazany no dia Ivato tany lemaka izany ozy miodina ndray izy nandeha tany any akaikina mbo Manarina ndray izy niakatra tendrombohitra nitazana mena varatra ndray izy dia mbola voalazany any fa hoe Ivato dia nitsangatsangana izy a dia tonga tamin'ity toerany ity tanàna lehibe ity dia teo izy zany mbo hoe tsangambatona oriketo fa any taona ny volana maro ny taranako somy faramandimbika fa toerana mahagaga ty toerany ity dia izay nametrahany an'io tsangambato io ary ty tsangambato aoriko ity ozy re laza eran'izao tontolo izao ary eran'izao tontolo izao ozy eto mivavady dirana ary eto koa mivavady voahana zay zany ny zavatra nataony amin'io ary io vato io dia natao mivato fampiraisana io satria mifoko valo ambin'ny folo ozy a hipetraka amin'ity toerany ity marony azy dia tsisy miady zany tsisy mifamaly tsisy nininy fa dia miray tokoa zay zany no zavatra nataony taminy eo. Marina tokoa ve zany tantara zany satria efa nambarany teo fa eto no misy aéroport lehibe ahitana ny foko valo ambin'ny folo sy ny sisa.
Akoatra ireo anefa, ny tombona miaramila maro dia hita eto avokoa toy ny bani, ny tombon'ny zandary sy ny polisy, ireo orinasa sinogoavana ary ny CCI vato. Ireto taterin'ny sefokotany, rasoa aman'arivo Lidia ireto indray ny olana mianjady amin'ity fokotany ity amin'izao. Le resaka fitaterana moa eto aminay raha mahitsinareo bidabe ny biksy miasa eto, fa le matetika moa le mivoaka tele reny foana hoe miodina tapadalana tsy manaja ny terminusy dia mijaly be le mpianatra mody amin'ny ariva, dia reny ny tena problema zany hoe taiko hoe efa nisy fivoana ve ireny amin'izao zany amin'ny resaka transport, le resaka fandriam-pahalemana amin'le alaboto zany tena misy eto aminay eto amin'le inona moa tizy teo le ny eto an-tanàna le olona avy any ivelany no manafika an'le mangalatra ny tsa akoho biby fiompy isan-karazany. Misy zany le maka renseignement dia sasany manao n'le action rehefa avy eo. Le jirona eto zany dia mampikaikaika mihitsy amin'le resaka jirama moa izy ity, fa ambanibe le tension anay zany eto dia tsy mandeha tsara rehefa amin'ny arivo. Tena misy fotoana quartier mihitsy tena victime amin'izay zavatra izay. Dia ny rano, pression ny rano aminay koa ambanibe dia matetika alina be foana vao mandeha ny pompy. Dia amin'ny alina dolo zany moa izay menakavy sy izay rehetra tratran'izay no manangona rano. Na dia eo azy izany rehetra izany, ny zava-bita sy ireo asa andalam-panamboarana ihany koa tsy hambakan'izay, toy izao ambaran'ny sefokotany izao hatrany. Ny zavatra efa ataonay amin'izao zany ny kommune moa dia mazava ho azy satria volan'ny vahoaka io dia vahoaka ihany tsy maintsy heverina ny aminy amin'ny alalan'ny hetra alohan'ny vahoaka, dia manao tsena zany izahay kommune zany amin'izao zao mamita n'io tsena manara-penitra io. Dia ny projet vao atao zany misy projet mpanjakana izay ho atao eto aminay manao ny rano fisotro madio manampy an'la rano efa misy ireny sy manao an'la lavapiringa vaovao le anaovana amin'ny pioba isan-karazany ireny le hoe dalina sans plat, dia manao de bassin lavoara sy inona moa bloc sanitaire moa zany raha mazavazava kokoa. Manatantara tokoa raha Ivato, nefa toa nanomponina aza dia maro ny tsy mahalala ny andohan'ny anarana hoe Ivato sy ireo tsara ho fantatra rehetra eto amin'ity toerana ity. Nio eny sitra kely eto ohatra ny eo foana ve sa lozava hoetika ny manaraka tsika amin'izao fotoana izao aloha anaraka ono atsika ary fanontaniana apetraky Gaela ho atsika jiaby ndray amin'izao fotoana izao. Avezako aminareo indray ty fanontaniana ity raha tadidinareo tsika nisy fotoana teto nyresaka hoe efa mijery famantarana ora, famantaranandro vaovaona ihany koa any amin'ireny dokam-barotra momba ny resaka oraora ireny fotsiny. Folosifolo. Dia folosifolo ny zavatra hita dia manondro ho folosifolo foana ilay aiguille moa izany sa fanjaitra sa inona moa izany tena anasa loatra amin'ny teny malagasy dia manondro ho foana izany iny, dia izay ny mampametra ampanontaniana amin'izay ary androany maraina hoe fa maninona moa izany no eo foana iny no eo foana mitondrona iny aminy ny fanjaitra ny famantaranora iny. Dia apetrako aminareo ary izay fanontaniana izay. Alika aloha izaho azafady. Amiko aloha izany no fijerena izany design. Arasa aloha mijery azy mba hoe iny tsaratsara bika ilay izy ilay manao an'ilay amin'ny folosifolo iny. Sa hoe mety hoe tsisy idirany ity fa teny ka mety hoe olona nanao danse de salon ve no ananasy satria rehefa manao danse de salon mantsy dia ny anina départ ilay manao ohatra n'izao ilay amin'ny folosifolo e tena ianarana mihitsy ny zanatra efa ohatra hoe alohan'ny andia anao dia tia manao amin'ny folosifolo atr'izao. Mety misy fiandraisany amin'izay fa amiko aloha resaka design e. Amiko indray izao mety tsy haiko hoe inona ny nandoso dia hoe anaty auto école tany na dia voalohany dia hoe mitazona volao ianao eo amin'ny 10h10 hoe atao ohatr'izao dia mitazona ohatr'izao dia iny foana satria mety hoe le point ohatra an'izay no point de départ
point de départ hoe mampalaise kokoa zany amin'ny fiainana rehetrarehetra hoe eo foana zany stable ianao zany raha eo foana ny zavatra petraka ohatra hoe mitondra zavatra ianao boribory dia eo mitondra manao zavatra boribory ianao dia eo mampistable nlisy kokoa noho le hoe atia na hoe atia na ny atia na ny ohatra sady famataranandro asa mety netim-boantany koa mety le izy le boribory iny any siny mety le famataranandro le boribory dia hoe mety efa eo zany ny fiangan'ny zavatra rehetrarehetra boribory mantsy ny famataranandro taloha mety misy marina hoe zany ao aloha ilay resaka hoe design efa tafiditra ao ihany ilay izy fa ny atomboan'ilay izy a ny atomboan'ilay hoe design lasa ohatra n'iny koa nefa mbola misy tantarany ihany koa ao alohan'izay rehetrarehetra izay misy ny fifanarahana tamin'ny taona valo tamin'ny taona efatra amin'ny valopolo sy valonjato sy arivo a dia nisy fifanarahana natao moa zany misy ny solotena pirenesaky ny firenena zany nyfanazaka hoe asianan'ilay heure universel na temps universel tao anatin'izay fanarahan'ilay fanarahana moa zany dia mihinanarany hoe Greenwich Mean Time na ihany koa hoe GTM non GMT izay no fitenenan'ilay ilay fanarahana tamin'izay fotoana izay ka tamin'io fanarahana io no nametrahana hoe efatra amby roapolo orany indray ny andro anankiray ilay fanarahana kosa nefa misy rehefa misy ny fanarahana dia misy ny fanaova sonia dia ny teo amin'ny folo sy folo marina katroka tsara mihitsy no nanaovana ny sonia an'izay hoe Greenwich Mean Time izay tamin'izany fotoana izany tamin'ny taona efatra amin'ny valopolo sy valonjato sy arivo a ka iny ora iny avy eo no nyraisin'ireo bijoutier sy izay rehetrarehetra mkasikasika ny ora sy ny fotoana ho lasa hoe lasa symbole zany iny tatiaohatra iny e dia rehefa moa eo ihany koa la resaka design anyteneny misy hoe marike tsara ilay egui amin'izay fotoana izay a hita tsara ihany koa ny cadre n'ilay famantaranora amin'iny fipetrany iny hoe amin'ny folo sy folo ohatran'izao hitatsika izao amin'ny sary izao mihitsiny a dia teo nanomboka mipetrahan'izay hoe amin'ny folo sy folo noho ilay fanarana fanaovatsonia izay tamin'ny folo sy folo ora katroka mihitsiny a no nanaovana anazy dia izay ny antony io e ve misy tantara ohatra n'izany izy tsy misy idirakaa eo ilay hoe resaka design eo tafiditra ihany moa zany iny hoe mba hita kokoa izany ny endrik'ilay famantaranora amin'izay fotoan'izay fa tao alohan'izay fotsiny mbola nisy zavatra fa nisy an'ilay tsotsika efa averiko indray raha ohatra mbola mantanina tsara izy teo Greenwich Mean Time izay ilay fanarana tamin'izay fotoan'izay a na nanapahana hoe efatra amby roapolo ora ny andro anankiray izay nitsoniavina tamin'ny folo sy folo ora katroka mihitsy fa tsy tamin'ny taona folo sy arivo tamin'ny taona valo tamin'ny taona efatra amin'ny valopolo sy valonjato sy arivo 1884 ka zakaka tsony zany nareo raha mahita andreny any amin'ilay izy ilay vo amidy ny tsena vo ao amin'ny fusion dia efa saika manondronondro an'io daholy a satria izay ny anton'ilay izy mba hoana re zany namoronany olona voalohany nefa famantaranandro da hoe isan'andro asiana famantaranandro za tena io ny tena anisan'ny famoronana ohatra anisany hoe nahavarinana io resaka famantaranandro io rehefa mijery ilay famantaranandro hoe tena enjana ihany raha olombelona anisan'ny famoronana nampitola gagana mihitsy ilay famantaranandro io na dia hoe efa niainga tany amina hoe hazo napetraka teo dia le aloka iny sy ohatra n'izay fa iny ihany koa tena mbola mahavarinana le le fandehan'ilay izy teo izany e ie taloha koa aroa nefa nisy an'izany horloge alo zany hoe amin'ny alalan'ny rano no jerena ny famantaranandro ka izay mihitsy niaraka tamin'ny sablier ny rano ie dia izay zany fa dia efa tany amin'ny razambe atsika dadabe atsika taloha tany zany nefa nisy izay famantaranandro izay a zareo sinoa ny tena nanombonomboka nanao antony any koa raha toka hoe ny arabo a no hoe ny egiptiana sy ny arabo nanao an'ilay mbola le mijery masoandro sy volana mahery telo ambin'ny folo minitra ny amin'ny valora amin'izao fotoana izao rehefa avy nanaraka ono antsika dia sitsika irehirikely indrareo satria mbola ho avy eo ny sary a mbola avy eo ankoa mba ianao mofa a asisika fazovao lohatenyitinyity de bakirapa moa zany izay iarahna amin'ny prince royce izay no misy an jennifer lopez koa anatin'ny hoiry io ka misy an jennifer lopez misy an'ny pitbull dia endri ny hafa fa ty ano ny misy hotsary ty iry ty fa misy hoe misy an'ilay fomba fitenyna tsy midorororo fa rehefa avy eo reh sady tsy andresanay anareo ihany izy ny ilay fomba fiteny a fomba fiteny malazanay telo ato a fa hitanareo le izy rehefa avy eo dia nomisy tsara fa misy ao eno enge fankalale
Marisa. Ni vasvo. Price met be amiko. Zay le hiry zay a. Vasvo vo be mihitsy izany. Fandrasaina ny mifandraika amin'ny vakansy akoho manao ilay satroka izy kaela ireny satroka tendance aby amiko zao reto fa raha mahitinareo dia ireny entina any plage setrany izany dia izy ny olona hoe ay maraka tendance be ohatran'izao ilay manao bikini igny dia manao an'ireny dia manao solomaso e dia ilay solomaso ilay inona filazandreny kaela ilay boribory tena boribory tena John Lennon ireny ka mbola izay mihitsy ny anaran'ireny hatramin'izao mbola solomaso John Lennon ve tena boribory LGL. Iny ireny moa izany izay tao anatin'ny album faran'ilay hoe double vision toka amin'ny teny frantsay izay quatrième album ny Prince Royce ary Tany Miami nanaovana ny clip io. Tany Miami. Eny zareo samy zareo ihany moa izany izany atsoro hoe Colintaile. Ohatratrazany clip ilay izy efa Colintaile izany nanao ny inona moa nanao ny réalisation an'ilay clip. Ary izy iny ihany koa misy version espagnole kay. Ka normal la bière zareo chilo sis kosa ve mety tsisy assure zao fa tsisy ampidibola fotsiny eo amin'ilay version espagnole fa ry zareo rehefa manao ira ohatran'izao ry karazakarazana ry chilo tony dia ilay asiana version espagnole foana avy eo ilay hira ohatran'ilay irany le bailando any Enrique Iglesias iny izao ilay misy teny espagnole dia misy teny anglisy any clip tena mitovy a fa tena hoe version tsy haiko hoe nataovy aloha ny réalisation zao miteny anglisy dia avy eo indray averina kely indray dia ohatra n'iny any lalanao fa miteny espagnola indray dia averina indray iny ohatran'izay a mahafinaritra ilay vazo aloha ry zareo a tsara ny gilo izay tsy manaiko antitra mihitsy e ninoninona mitranga dia tsy manaiko antitra izany mihitsy izy ao anatin'izay rehetrarehetra izay a ny tare ny bika ny fampideraderana n'io vatambatana io a tsy manaiko mihitsy izany izy fa reny mpanakantre zany satriny tsy akanjo mihitsy tsy hoe satriny tsy akanjo mihitsy fa izay no mahasarika izany ilanao plus ianao tsy miakanjo plus ianao be mpanaraka plus ny klipinao feno vehivavy tsy miakanjo dia be dehibe mpijery fa ny eto amintsika ho anareo izay anao klipy any orina any indray a dia izao fotsiny hoe tazomy amin'ny ohatran'izao farafaratsiny farafaratsiny hitantsika ny klip gasy rehetrarehetra angambany hoe tsy dia tena hoe mampiseho be ohatrany ady klipy loatra e dia mba tazomy amin'izay e fa aza dia tena hoe lasa dia mibrida anary dia mampiseho an'izao zavatra rehetrarehetra izao a nareo ihany nomezan'ny olona satria ny gasy sy ny vazanky tsy mitovy nao naraka mbainao mofaritsika e gael ao ve anao fa teo foana izy alefa tsika ny dixomagel ny antenne resaka sakafo indray ty a resaka sakafo indray nomeko anareo sakafo mifampitohy amin'ny resaka fahasalamana ihany moa izany raha ohatra hoe karazakarazan'ilay olona tsy ampy proteina ianao dia mba hainareo moa fa ireny atody ireny a arakaraka ny andrahona anazy no vao me mampitombo ny proteina ao anatiny tsika indraindray mihinana ilay hoe tonga dia hoe atody manta no hohanina satria be otrikaina sy ohatra izany fa aika izy ty a arakaraka ny andrahona anazy any andasana anazy sy ohatra izany no vao me mabetsaka ihany koa ny proteina ao anatiny raha ohatra hoe izay tokoa ny tena tadi avina izay tokoa ny tena ilaina hoe izay otrikaina izay dia andrahoana izany izy ny mbola tsara sy be otrikaina kokoa izany ve arakaraka ny andrahoana anazy mampitompo fois deux an'ilay proteina ao anatiny ao tsy haiko indray zay andrahoana be mihitsy izany tena andrahoana be nefa mety misy hoe singa hafa koatra ohatra hoe proteina ohatra mety singa hafa ohatra voatazona amin'n'ilay izy mantiny a dia tsy eo tsony rehefa izy andrahoana fa raha ohatra hoe proteina eto izany nyresaka dia izay fa mety ohatra hoe misy singa hafa dia izay mahatonga lola foana aloha mihinana an'ilay izy ilay manta satria mety misy zavatra hafa ilainao fa tsy azony tsony iny rehefa masaka izay ary ny mombaniny asivy sary aloha amparaparanatsika asitsika sary anankiray ary izy ity izany dia tonga dia ataoko fotsiny hoe cadeau izany hoe fanomezana cadeau izay ity sary ity a nao arahantsika avy hatrany dia rehefa avy eo miresaka
Lalo tao anatiny iny ve afa zavatra nafinaritra be kosa aloha ilay izy ena zato eo amin'ny toerany ilay mamany ary iny izany efa fiara efa revireviny mihitsy izy iny a azo ilay izy natao faka tiaviny aina mihitsy n'ilay mamany nahazo an'ilay izy tsaratra mama manao mihitsy ary tao anatin'izy iny antsika ka tsy nino mamako tena faly izy kina zato eo amin'ny toerany kosa ary eny ary dia ho faranantsika angamba ny fandaharana satria efa manakaikany koa ny amin'ny valora itirity no etina mamara anazy a kopatanana kely sady mahakopatanana kely aloha zaho any no tiavina sy finaritra amin'izao amin'izao raha ohatra hoe mbola mijery zareo a fa tiirity efa nomenomenao ka zaho atetery tao tsotsopotsika tery tao tsopotsika fa ho anatin'ilay hoe tianao zaho tsy zaho any an-dava izy ity a eny ary dia veloma daontsika rehetra ho amin'ny talata fa valo ambin'ny folo ny volana aogostra taona dimy ambin'ny folo amby roa arivo amin'ny enora sasany indray ny fotoana manaraka rapidy izay miraha tontolo andro mahafinaritra sika rehetra Aroa, telo.